ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriky oery. Dia faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay ny tenako ary manonona trano ny fidanan'ny tompo sy ny fahasoavan'Andriamanitra ao amin'ny tokantrano rehetra izay mampandroso ny tenanay ankehitriny. Dia hivavaka isika. Raha eo dia misotranao izay ny amin'ny ity fotoana ity izay mbola nomenao anay, mbola ahafahanay manohitra ny fampianarana mikasika ny fiavian'ny tompo haka ny fiangonana ito amin'izao tontolo izao ary ny zavatra rehetra hitranga mandina izany. Dia sokafanay hatrany ny fonay sy sofonay sainay mba izanay miaino sy mahalala ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra arak'izay voasoratra ato anatin'ny soratra masina. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay singatahany izany vavaka izany. Misaotra indrindra tompo. Amen. Dia somary toy kely ihany tsika aloha eo amin'ny resaka antikristy sy ny mpaminany sandoka androany. Efa nambara tamintsika ihany mikasika an'ity antikristy ity. Ny zavatra mahafaly hoy aho dia hoe tsy ho tratran'izay antikristy na hoe ilay biby ity izay ny fiangonana fa ho esoron'i Jesosy Kristy tompo hiala eto amin'izao tontolo izao izy amin'izay fotoana izay. Kanefa resariko ihany ilay antikristy na ny mpaminany sandoka mba hahafahantsika mba miomana ny amin'ny fijananan'i Jesosy satria ny fandrenesanao ny toetran'izany hoe antikrista sy ny zavatra ho ataony eto dia tonga anao tena hiomana tsara mihitsy ary tsy hanaiky mihitsy hoe tsy hanaiky ny ho tratran'izany antikristy eto amin'ity zao tontolo izao ity na koa ny mpaminany sandoka. Dia itsika no mitoy kely zany ary akoatran'izay efa hitantsika tamin'ny farany teo. Ny antikristy dia olona izy io atao hoe biby ao amin'ny apokalipsy 13 ny anarany hoe la bête fa olona izy fa ohatrany hoe manana toetra biby zany. Le toetra rehetrarehetra ao amin'ity biby ity ny antikristy ity dia tsisy maha-olona azy mihitsy fa tena ohatrany hoe biby. Ary izy io dia hoe satria olona izy dia manana fahefana tsirefetsy mandidy zany no hitondrany ity zao tontolo izao ity mandritra ny 3 taona sy tapany ao anatin'ilay antsoina hoe fahorimbe. Amin'ny teny frantsay moa filazan'izay ilay hoe régime totalitaire. Zany hoe tena tsirefetsy mandidy fa manao izay tiany atao hitondrana n'ity zao tontolo izao ity amin'izay vanim-potoana izay. Ary tsirefetsy mandidy ilay fitondrany eo amin'ny lafiny na ara-politika io na ara-toekarena io na ara-pivavahana. Hoe tsisy olona mihitsy zany afaka notohitra azy fa hoe izay tiany hitondrana zao tontolo izao ara-politika na ara-toekarena na ara-pivavahana dia izay ny zavatra tsy maintsy hitranga hito amin'ity zao tontolo izao ity. Misy ten'Andriamanitra vakiko kely aminao ty ao amin'ny apokalipsy 13:17. Zao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary navela hiady tamin'ny olona masina izy, ilay antikristy zany, ka aharesy azy ary nomena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy ny samihafa fiteny ary ny firenena rehetra izy. Hitanao arak'izay anambarany ny apokalipsy azy zay fa hoe ny olombelona rehetra velona eto ambonin'ny tany amin'izao fotoana izao na firenena iza misy azy dia ananany fahefana tanteraka. Ny ara-politika zany hoe izy zany no hitondra n'izao tontolo izao, andidy sy hanapaka n'ity zao tontolo izao ity. Olona anankiray izy fa manana fahefana amin'ny olombelona rehetra any amin'ny fokom-pirenena rehetra eran'izao tontolo izao dia hanana fahefana amin'ny zany fotoana ho avy izany.
hitantsika amin'izany ny hoe mazava-doza ny amin'ity le hoe bibidia ity ka eo amin'ny hoe ara-politika zany hoe tsy ohatrany hoe mizavatra misy hita amin'izao toujours dia hoe misy ny hoe démocratie sy ohatra tsy tena andrandrain'ny olona mihitsy zany hoe fitantana démocratique zany ohatra fa tsisy an'izany ntsony amin'izany fotoana zany na inona mety hoendriky ny fitantanana ara-politika fantatrao amin'izao fotoana zao a tsisy manjaka eto zany fa araka nambarako tamina hoe dictature tena amin'ny lafiny faran'izay tena hoe ambony indrina angambony azoko ilazana azy nitondrany ty bibidia ity an'ity zao tontolo zao ity zany hoe ohatrany hoe tsisy mahazo miteny tsisy mahafaka manona inona fa hoe didijadona zany nitondrany zao tontolo zao ary dia ny zavatra avariana dia zao a manaiky miondrika eo anatrehan'izany fanapahany zany ny olombelona rehetra le régime totalitaire fitondrana tsirefesy mandidy ara-teokarena ihany keo ary économique amin'izay fotoana ina moa zavatra ataony ampandraisiny marika ny olombelona rehetrarehetra izay velona amin'izany fotoana zany antsoina hoe mariky ny bibidia marika 666 zay le marika ampandraisina ny olona eo amin'ny tanana kavanana ary eo amin'ny andrina io tsy misy ady hevitra io fa zay olona rehetrarehetra hoe velona dia tsy maintsy mandray satria ny dikan'izany moa rehefa mandray ianao dia hoe anazy ianao zay any bibidia ianao miaraka aminy ianao zay manaiky mifahefana ianao zay dia io marika io zany no ahafahan'ny olona mividy na mivarotra eto amin'izao tontolo zao dia eritreretinao amin'izany le hoe ny fiainan'ny olona velona amin'izany fotoana zany hoe raha vao tsy manana an'ilay marika 666 na eo amin'ny tanana kavanana eo amin'ny andrina le olona zany a dia tsy afaka hividy na manam-bola be tahaka n'inona azy ianao a tsy maintsy jerena eo aiza le marika zay ianao vao afaka mividy na koa ianao te hivarotra dia misy contrôle amin'izany fotoana zany zay ataony bibidia sy ny zay olona momba azy dia tsy afaka manao na inona mihitsy lay antsoina hoe mpaminany sandoka na hoe faux prophète no mandray mampandray ny olona izay marika izay io maneran-tany io fa tsy misy hoe afaka mitsoaka misy mantsy ny olona zany mieritreritra hoe raha sanatry zany ka tsy laza dia zao andeha ho any ambany vohatra any a dia hery a hiafina dia tsy ho tratra ny bibidia efa nambarako zany ary mbola ambarako aminao fa tsisy hevitra mihitsy hoe antosirana nyity bibidia ity amin'izao fotoana zao fa eo ambany contrôle ny bibidia izao tontolo zao io a dia amin'ny teknôlôjia zay efa miasa amin'izao fotoana zao hitanao tsara ny fahaizan'ny olona ny tena hoe mijery a zava-miafina rehetrarehetra mbola mety ho resantsika kely zay oriana kely a fa milaza aminao fotsiny zany eto hoe sarotra mihitsy ny hoe hiafenana ny bibidia ka tsy ho tratra amin'izany fotoana zany hoy ny apokalypsy toko 17 andiny ny 9 sy ny 7 ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe na ny manan-karena na ny malahelo na ny andevo na ny tsy andevo dia ampandraisiny marika eo amin'ny tanany ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa mba tsisy azo hividy na hivarotra afa-tsy izay manana ny marika ihany dia ny anaran'ny bibidia na ny isan'ny anarany zay le ten'Andriamanitra zany hoe amin'izay fotoana zay dia ohatrany lasa toy ny Andriamanitra mihitsy zany ny fanjakana satria ohatrany hoe fanjakana tokana eto ary mpitondra tokana ary mitondra zao tontolo zao amin'izay fotoana zay mandidy sy manapaka ny zavatra rehetra ity antikrista ity no le fahefanananany a eto amin'izao tontolo zao
ny marika eo amin'ny tanana sy eo amin'ny andrina dia midika fa ny asa atao zay le eo amin'ny tanana sy zavatra saininao zay le marika eo amin'ny andrina dia voafet tanteraka zany no fany manao lavage de cerveau fa tsika zany ny zava-dozany zany hoe lavage de cerveau zany le hoe ohatran'ny hoe tena foanana mihitsy zay ao anatin'ny sainao ao to tsy misy ahafahany mampiditra zay tia ny ampidirina zava-dozabe zany efa nisy miainana zany ny firenena teto amin'izao tontolo zao ity fa tena zava-doza zany hoe mandalo zany atao hoe lavage de cerveau zany ianao hoe fanasana todo eo amin'ny ara-pivavahana ihany ko dia fitondrana tsirefesy mandidy koa nitondrany an'ity zao tontolo zao ity ara-pivavahana manao ny tenan'io Andriamanitra ny antikristy ka dia mampiokohoka ny olombelona rehetra eo anatrehany ary zay rehetra tsy manaiky azy dia vonony zany atao hoe fitondrana tsirefesy mandidy rehefa tsy manaiky ny heviny ianao tsy manaiky zay ataony ianao dia tsy maintsy vonony ary be deabe ny olona ho faty amin'izany fotoana zany hitantsika tamin'ny alalan'ireny reo karazana loza isan-karazany hitranga ao anatin'ny fahorimbe hoy ty ten'Andriamanitra ity meko anao ihany hoe Tesalonianina faharoa toko faharoa andinin'ny fahaefatra ilay manohitra ka manandrantena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra na izay vavahana ka dia mipetraka eo amin'ny tempolon'Andriamanitra izy ka manao ny tenany ho Andriamanitra zay le ten'Andriamanitra tiako averina aminao efa hitantsika ihany zay ten'Andriamanitra zay hoe le antikristy ity dia manandrantena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra na izay ivavahany olona ety ambonin'ny tany ka dia mipetraka ozy eo amin'ny tempolon'Andriamanitra izy ka manao ny tenany ho Andriamanitra zay le bibidia zay manao ny tenany ho Andriamanitra ivavahana sy ankofany olombelona rehetra eto amin'ity zao tontolo zao ity na ny kristianina na ny kristianisme na ny islamisme dia hitambatra lasa toko-pivavahana iray ireo no teneniko ireo satria ireo antoko-pivavahana ngezabe ny kristianisme sy ny islamisme fa be deabe ny toko-pivavahana misy eto ambonin'ny tany fa lasa mitambatra ho antoko-pivavahana tokany zany ny silamo koa dia miandro olona iray antsoina hoe Mahdi Caché ndikany hoe messie musulman ny ndikan'izay zay hitondra ny fahamarinana eto ambonin'ny tany ary ampanaiky ny olona rehetra iankohoka eo anatrehany ty hoe Mahdi Caché ty zany dia ny antoko-pivavahana silamo zany no mahafantatra an'izy ity hoe ho avy ho io olona io ndray andro ary zany hoe misy fandraisany any io amin'ilay Kristy sandoka na ny Messie sandoka ity Mahdi Caché ny zareo silamo ity hoe hitondra fahamarinana eto an-tany izy hampanaiky ny olona rehetra iankohoka eo anatrehany zay zany ny amin'ity hoe Mahdi Caché ity misy itovizany any amin'ny ny antikristy sy ny anti-messie zany ny fantongavan'izy ity ary satria hitambatra ho antoko-pivavahana iray ny antoko-pivavahana rehetra amin'izay fotoana zay dia zay ho tanteraka ny antsoina hoe écuménisme mondial zany hoe ary miteny frantsay atao hoe fausse église zany hoe ireo antoko-pivavahana atao hoe diso zany le fausse église mitondra anarana ihany hoe église fa ohatrany hoe sandoka io satria ilay tena fiangonana efa nalain'i Jesosy niankatra any amin'ny ranon'ny lanitra nakany amin'ny fampakaram-badiny zanak'olona ny an-danitra fa ity le église
eto am'izao tontolo zao ao anaty fahorimbe dia atsony hoe fausse église fiangonana sandoka kanefa noho izy le hoe mitambatra lasa anankiray dia zay le antsoko eto hoe écuménisme le izy fantatsika ny atao écuménisme am'izao fotoana zao eto amin'ny firenena dia misy ny écuménisme hoe misy antoko-pivavahana efatra mitambatra antoko-pivavahana samy manana ny doctrine reo tsy mitovy ny katolika tsy mitovy amin'ny protestant le FJKM na tsy mitovy amin'ny anglikana tsy mitovy amin'ny lutheran fa mitambatra dia ohatrohatran'izay ny atao hoe écuménisme ka amin'izay fotoana izay zany dia mitambatra lasa anankiray ary nyty tena matanjaka be ty satria ny fiangonana rehetra eran'izao tontolo zao dia mitambatra ao iray ka na dia ny fampianarana ivoaka moa zany dia azo antoka mihitsy hoe tena zavatra anankiray tovizana daholodaoly izany rehetrarehetra izany ny hoy aho hoe itovizana daholo ny zavatra rehetrarehetra eto satria mpitondra tokana ny firenena tsy hoe misy firenena be deaibe ohatra hoe am'izao fotoana zao mety misy tao hoe roapolo sy roanjato ohatra izany firenena eto ambonin'ny tany tsisy an'izany tsony eto fantatsika tsara ohatra zao hoe ny union européenne zao dia firenena maromaro efa hitantsika hoe efa vola anankiray no miasa ao anatin'ny le union européenne io mbola tsy mpitondra tokana io fandray androany zany dia lasa mpitondra tokana vola tokana zavatra rehetrarehetra dia ohatrany hoe firenena tokana zao tontolo zao hoentina olona tokana ary ny zavatra rehetra dia oetrany hoe zavatra tokana daholodaoly amin'izany fotoana zany firenena tokana mpitondra tokana finoana tokana fiangonana tokana zay ny zavatra isy eto ndray androany iverina kely tsika ao amin'ilay ao amin'ny Genesis raha mamaky ny soratra masina ao mahita Genesis toko faha 1 ao andin'ny fahaefatra amin'ny fahasivy dia misy nylay antsoina hoe tilikambony Babela nanaovan'ny olona ty tilikambony Babela ity dia zao zavatra tsy avy amin'Andriamanitra io fa avy amin'ny Satana io zany hoe tao Babela zany dia ny taoko hoe taktika zany na fomba fanao diabolika zany io Babela io satria manohitra ny sitrapon'Andriamanitra Babela le hoe nampitambatra ny olona rehetra tamin'izany fotoana zany tao anatin'ny toerana anankiray le tilikambony Babela dia tao fomba fiteny tokana ihany ny tambarana tao dia hoe na ny foko zany fokon'ny olona tamin'izany fotoana dia hoe tokana ihany koa ary hitantsika amin'izay le hoe tokana izay dia efa midika zany hoe misy hevitra diabolika na satanika tao amin'le hoe tilikambony Babela io tamin'izany fotoana zany zany hoe tamin'izany fotoana zany zany dia neny Satana dia zao le hoe le firaisana hoe tokana nalefa ny demimeloha zany ny azy hoe tao vao nanota ny olombelona dia nalefa ny azy hoe andao atao vahoaka tokana fomba fiteny tokana ny olombelona tamin'izay fotoana izay tsy naverana niparitaka mandraina zao tontolo zao fa natambany anankiray tao anatin'ny tilikambony Babela zay le antsika hoe fisainana diabolika ny Satana te hiditra melohanao anatanteraka ny sitrapony izy fa noravan'Andriamanitra ilay firaisana fantatsika tsara hoe nidin'Andriamanitra dia niditra tao amin'ilay tilikambony Babela izy dia nakorotan'Andriamanitra ny fomba fiteny ny olona efa ray tamin'izay aloha zany le fomba fiteny tao fa nakorotan'Andriamanitra dia lasa ny zarazara be dia be ny fitenin'ny olona tamin'izay fotoana izay dia tsy nifankalala tsony ny olona dia niparitaka ho azy nandrerana zao tontolo zao satria ny sitrapon'Andriamanitra dia niparitahan'ny olona manerana n'izao tontolo zao araka ny tsodrano zay nomeny azy hoe miamaroa mitombo mameno ny tany
tokony paritaka manerana ny tany zany ny olombelona araky ny fokony avy sy araky ny fiteniny avy fa nitoeriny devoly zay satria ny devoly dia mpanohitra ny sitrapon'Andriamanitra dia nitoeriny fa niditra tsetra Andriamanitra dia naparitaka Andriamanitra reo olondreo dia niparitaka ny anatsimo avaratra nefa na tsy nanana tamin'ny alalany zanaka Noa dia rava zany lay fisainany devoly hoe ho atambatra iray ny olombelona rehetra anohitra ilay sitrapon'Andriamanitra zay. Le hoe unité zany tediavin'ny Satana ho alefa dia ny melo fa defa niditra tsetra Andriamanitra dia niravany le unité tao ny tilikambony Babela dia niparitaka ho azy ny olona nanerana any izao tontolo izao. Zany zavatra hitantsika tany amin'ny fiandohana dia rehefa ao anatin'ny fitondrany antikristy zany dia ny zavatra hitranga dia hitobaka ny vola amin'ny fitondrany antikristy. Zany hoe ny olona zany raha ny tena marina ohatran'ny hoe tsisy olona mahantry zany, manan-karena daholo ny olona. Ary zay no mahatonga ny olona resy lahatra hoe tena ity no Kristy, ity no Mesity, lasa manan-karena daholo ny olona. Amin'izany tsisy ady koa, ohatran'ny hoe milamina be eto ambonin'ny tany. Fa io zavatra saritsariny daholo rehetrarehetra io le fitaka io. Dia rehefa mitranga izany toe-javatra zany hoe milamindamina daholo ny fiaina eto an-tany dia ny olona hiteny hoe miadana sy mandry fahizay, paix et sûreté eto ambonin'ny tany. Dia ho tanteraka zany le voalaza ao amin'ny Tesalonianina voalohany toko 5:7. Tesalonianina voalohany toko 5:7 manao hoe raha misy olona manao hoe miadana sy mandry fahizay dia anjo azy tampoka ny fandringanana toy ny farary ny vehivavy raha miteraka ka tsy ho afa-mandositra mihitsy. Hitsaika amin'izany zao ny fahitan'Andriamanitra le zavatra ho avy, Andriamanitra ny contrôle ny zavatra ho avy. Raha vao mivoaka zany le teny hoe paix et sûreté, fiadanana sy fandriam-pahalemana eto amin'izao tontolo izao hoe paritaka be izay teny izay samy resy lahatra daholo ny olombelona rehetrarehetra hoe tena misy fiadanana zany fiainana zany, tena misy fandriam-pahalemana. Zay no midika fa ho avy amin'izay le loza, hitranga amin'izay ny loza hoentiny ity antikristy ity. Araka io teny hoe anjo azy tampoka ny fandringanana toy ny farary ny vehivavy raha miteraka tsy ho afa-mandositra mihitsy izy. Dia hitantsika amin'izany ny fitrangan-javatra eto amin'izao tontolo izao hoe tena zava-doza. Dia eto aloha ajango eo aloha zany mikasika le hoe antikristy aloha fa ny zavatra mba anohizako azy kely zany dia izao fampitahana ny mikasika ny Jesosy Kristy sy ny antikristy, ilay tena Kristy sy ilay mpanohitra ny Kristy. Inona avy ny zavatra lazaina ho anao zay mba mamaky baiboly, mandinika baiboly le toko mahalala nreto zavatra vitsivitsy zay sotonina avy ao amin'ny soratra masina avy ao anaty baiboly ihany izy ireto, fa misy zavatra hitovitovizany ihany satria ny antikristy dia pakatahaka ny an Jesosy Kristy, ny devoly dia pakatahaka an'Andriamanitra. Zay ny toetrany fomba fiteny le hoe singe de Dieu, le ohatrany hoe ny rajako, le hoe pakatahaka ny rajako hoe rehefa misy zavatra jereny dia hainy foana makatahaka ny zavatra iny, hainy mamerina azy. Ary Satana zany raha tena marina dia ohatrohatran'izay eo anatren'Andriamanitra. Tianao zavatra izy fa le zavatra ataon'Andriamanitra fantany hoe marina ny zavatra ataon'Andriamanitra diny no angalariny ianarany dia ataony, dia misy olona manaraka azy. Ny Jesosy Kristy zao dia voalaza ny ten'Andriamanitra hoe endrik'Andriamanitra tsy hita, ary hoy izy ny teny hoe izay nahita azy dia nahita ny ray. Ny antikristy dia endriky Satana na koa lay dragona,
lay dragona zany lay nidevolona atao hoe dragona ary io dragona io zany somary tandremana tsy akoa tsika tsy hoe misy sary mety amidy reny na mety men'olona anao hoe sarina dragona na misy fampisehoana dia zany hoe reny dragona mandihy mitsambikimbikiny reny misy fanahy hoentin'ireny indrindra fa ny ankizy maza dia mazarina mijery an'ireny hoe misy diana ataona dragona zao na misy ady ifanaovany samy dragona tsy reny tena tokony sakanana mihitsy ny zaza ohatra ny fanakanantsika ny zanantsika hoe ohatrany hoe am'ireny mijery télé ireny ianao isan-karazany zavatra hoe misy zavatra hoe tsy mety tsy tokony mijeren'ny ankizy dia tokony mba tandremana mihitsy ny ankizy mijery an'ireny zavatra ireny fa misy fanahy mifindra ireny zavatra ireny tsy ampopoizinao akory fa ndray andro hitanao ihany ao anatin'ny fiainana ary maninona ty zaty manao ohatr'izao zay fa tonga zay le fanahy mihetsika zay le fanahy ny Jesosy Kristy antsoina hoe personne faharoa ao amin'ilay telo zay ray zanaka sy ny fanahy masina zany personne faharoa eo amin'ny ny devoly koa misy koa ny antsoina hoe trinité diabolique lay dragona dia ny bibidia dia ny mpamina ny sandoka ny dragona ny antikristy dia ny mpamina ny sandoka ny ao amin'ny devoly zany dia misy ny hoe anti-dieu anti-christ anti-saint-esprit zay ny telo zare ny devoly zay ny tsika ny andriamanitsika hoe ray zanaka sy fanahy masina fi ny azy ny fanohitra amin'izay tsy hoe mifanohitra moa zany fa ny azy ohatrany hoe lay dragona io ohatrany hoe maka ny toeran'andriamanitra ray ny antikristy maka ny toeran'ny Jesosy Kristy lay zanaka ary ny anti saint-esprit na ny hoe mpamina ny sandoka maka ny toeran'ny fanahy masina hitantsika amin'izany le hoe fangalana tahaka zay misy nataon'andriamanitra amin'ny devoly Jesosy Kristy nidina avy any an-danitra hanao ny sitrapon'ny ray zay natongavany ny antikristy niakatra avy any amin'ny lavaka tsy tanono hanao ny sitrapon'ny satana hitanao amin'izany mizavatra mifanohitra fa eto zany Jesosy nidina avy any an-danitra ary ny antikristy na ny bibidia niakatra avy any amin'ny lavaka tsy tanono mifanohitra indray zany aloha efa nomenao Jesosy ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany satana ny antikristy na ny bibidia dia nandray mivantana avy amin'ny devoly ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefana lehibe nomen'ny ray an' Jesosy ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany ary ny eny satana ny eny bibidia ny antikristy kosa dia ny seza fiandrianana sy ny fahefana ny hery dia ny raisina avy amin'ny devoly zany telo taona no naretany telo taona eo no naretany fanjakany Jesosy tetỳ ambonin'ny tany izy tetỳ an-tany iny ny eny satana dia telo taona sy tapany nanaovany ny asany eto na hoe roa amby efapolo volana na hoe 160 andro antsoina hoe masina Andriamanitra Jesosy dia antsoina hoe masina Andriamanitra tsy manantsiny ny antikristy dia antsoina hoe lehilahinota zanaka ny fahaverezana ny vadiny dia ny fiangonana ny an'i Jesosy Kristy ny vadiny dia ny fiangonana zay mbola ety ambonin'ny tany amin'izao fotoana izao satria araka ny efa nambarako teo aloha hoe rehefa feno ny isan'ny fiangonana zay tsy fantatsika hoe firy ny isany dia aneny ny trompetra farany dia hiakatra eo amin'ny raha lanitra ny fiangonana ary Jesosy hidina avy any an-danitra handray azy eo amin'ny habakabaka ny antikrista kosa na ny bibidia dia le antsoina hoe vehivavy janga antsoina hoe église apostate fiangonany ity le hoe vehivavy janga ity ary dia hodorana vonoina zany izy io
fa ny fiangonana kosa ilay vadiny Kristy dia velona mandrakizay miaraka aminy. Zay zany raha ohatra hoe misy fampitahana tsotsotra zay nataoko ireo mba fantapantatrao hoe manaona tokoa zany Jesosy Kristy tokony fantatrao. Iza moa Jesosy Kristy? Ary mpahafantarao koa zany hoe iza lay mpanohitra ny Jesosy Kristy. Io man tsy fanahy io, le fanahin'ny Antikristy. Efa misy hatramin'ny natao tany an Jesosy ny fanahin'ny Antikristy ary mandraka hitriny. Ary reny ny tena mila tandremany kristianina reny fanahin'ny Antikristy reny satria miditra ireny efa nambarako tamin'ny farany moa hoe reny fanahin'ny fiavina vonana ohatra miditra ao anatinao reny tsy ampopoizinao akory fa reny izy reny. Noho izany dia mila mitandra ary mila mangataka foantsika ny rahan'i Jesosy Kristy mba manda fiarovana ny fotsika, ny fieritreretantsika, ny tenantsika izay tempolon'ny fanahy masina, tempolon'Andriamanitra velona, satria hoy ny tenin'Andriamanitra hoe raha misy tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy, ary izay tsy manam-pamasinana dia tsy ahita ny tompo. Dia izay ndreny amin'ny androany ary fa dia misaotra n'Andriamanitra isika hivavaka isika. Misaotra ray masina izay an-danitra tamin'ny fanazavana izay nentina taminay tamin'ity fotoana ity. Raisoanao ny tera sy ny voninahitra fa sombotsombony ihany ny fahalalànay avy amin'ny teninao nangalana izany rehetrarehetra izany. Isaorana manokana anao zany indrindra fa mitari-dalanao fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Andia azadino zany amin'ny alarobia amin'ny enina latsaka fefany hatramin'ny enina sivany ariva dia miverina ity fandarana ity. Maram-piaona tompoko. Ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olony ety. Ho avy ny tompo tsy andriko